fomba vao afa tanteraka kosa manoloana ny vidin'ny nikela tsy mitsaha mitontongona amin'izao fotoana izao dia voatery handray fepetra hiatrehan'ny orinasa Ambatovy ny asa mba tsy hisian'ny fanelingelenana ity orinasa ity ao anatin'izao vanim-potoana ny fahasahiranana izao vokany ary tsy maintsy roso amin'ny fampiatoana ara-teknika ireo mpiasa sasantsasany izany orinasa Ambatovy izany. Ampiato amin'ny asany ny 200% ny mpiasa ao aminy ny orinasa Ambatovy rehefa vina mpiatra fepetra enjana momba ny fampianana ny fandaniana nandritry ny roa taona. Fanapahan-kevitra izay voalazan'ireo tompony andraikitra fa mafy saingy tsy manatsafidy izy ireo satria tanydomindozany ny orinasa. Ahena arak'izany ny fandaniana mba hahafahan'ny orinasa manohy ny asany mifanaraka amin'ny vola eo ampelatanany. Raha ny fanambarana izay nivoaka androany dia tsy maintsy mandray fepetra faran'izay aingana ny orinasa mpitrandraka nikela sy kobalta Ambatovy raha te ho isan'ireo orinasa izay mbola afaka mivelona amin'izao fotoana izao tao aoriany ny fitontongan'ny vidin'ny metaly. Ny tsy fandraisana izany fepetra lehibe izany raha ny fampitam-baovao nampitaina tamin'ireo mpiasa dia mety hiteraka ny fanankatonana tsy ho elan'ny toeram-pitrandrahana sy ny ozinina ary ny fahaverezan'ny asa ho an'ny mpiasana Ambatovy iray manontolo. Raha ny fantatra dia nihoatry ny $20 ny vidin'ny livrana nikela tamin'ny fiantomboan'ny asa fanorenana tao Ambatovy tamin'ny taona 7.5. Nidina ambanin'ny $9 izany ny faran'ny taona lasa. Vidiny izay tena ambany lavitra raha mitaha amin'ny sandam-pamokaran'ny Ambatovy na dia teo aza ny vinavinany manam-pahaizana manokana izay nikajo fa ho $5 ny sandam-bidin'ny livra ho an'ny taona 5.5 ity. Ireo olana ara-teknika teo anivon'ny ozinina Ambatovy sy ny fiantraikan'ny fitokonan'ny mpiasa izay naharitra 7.20 andro tao amin'ny toeram-pitrandrahana sy ny ozinina tao Toamasina dia mbola nanaratsy hatrany ny toe-javamisy eo amin'ny lafiny ara-bola ho an'ny orinasa. Voalazan'ny tompony andraikitra moa fa anjaran'ireo mpiasa mbola miasa ankehitriny ny miara-mietina mba hahafahana manatsara arak'izay tratra ny toe-bolan'ny orinasa. Raha misy ny fiatsarany toe-bolan'ny orinasa dia afaka averina ireo mpiasa nahato amin'ny asa.